Ny fanahy sandoka moa zany, izy io dia mpaminany sandoka ny iray a, dia ny fanahy sandoka ny iray. Le hoe fanahy sandoka, fanahy manao mody malala an'i Jesosy kanefa mipetraka amin'olona dia sandoka. Hitanao no tena, hitanao hoe mpanompon'Andriamanitra nefa hafa ny any ambadika. Zay le fanahy sandoka. Fa le mpaminany sandoka, olona tena olona tena olona tena mahay, tena mahay, tena mahay. Fa tsy miraharaha izay voalazan'ny olombelona sy voalazan'ny Baiboly. Izay no atao hoe mpaminany sandoka. Ireny mpaminany sandoka ireny an, vitsy amin'ny olombelona mihitsy mahasahy mifanatrika amin'ny toriteny amin'ireny. Satria izy ireny manandra-tena. Ao anatin'ilay mpanandra-tena atao hoe mpaminany sandoka. Mpaminany sandoka e, sy vinany sandoka. Satria misandosandoka foana zany. Ohatr'izay koa le hoe maminany sy mpaminany. Ny maminany, maminaninany. Fa ny mpaminany no tena ilain'i Kristy. Ny mpaminany. Tena mpaminany. Ilay hoe mpaminany lehibe. Mpaminany. Fa le maminaninany, Reny le maminaninany foana ah maminavina angamba angamba ohatrany hoe vinavinaiko ry anona reny ohatrany ohatran'izay tsy mahazo antoka tsy tena pas izy fa mafy tsy vita zay lazainy tsy tanteraka zay zavatra lazainy tsy tanteraka de reny atao hoe maminany tanteraka hoe maminany fa le mpaminany zay teneniny vavan'ny mpaminany tonga de ao. Izay voalazan'ny Baiboly hoe, Izay manisy soa ny mpaminany dia handray valisoa taminy. Hitanao ve? Ny mpaminany zany, tena vavan'Andriamanitra mihitsy ny vavan'io. Izay ilay voalazan'ny Baiboly hoe, K'aza manozona ianareo ho an'izay nanozona anareo, fa masina ny vavanareo. Izay ilay mpaminany izay. Ka vitsy ary ny olona hampiasa ny hoe mpaminany. Dia maminany satria manahy. Ka ilay fanahiana ilay mameraka ny maminany. Manahy izany. Sao dia tsy, sao dia. Sao dia tsy poisse. Hay. Kanefa ny raha atao avoakany ihany, kanefa ny raha avoaka. Sao dia tsy poisse koa ve? Ya. Ka miavaka tsara ny teniko zao eh. Azonareo raisina tsara zao. Ohatr'izay koa ilay karazana aretina io. Hoy Jesosy raha fa namoaka demonia ny mpianany. Nisy demonia anankiray nandesin'ny reniny teo amin'ny mpianany. Dia hoy ny hoy ny renin-jaza hoe, Ô Tompo ô, efa nety tamin'ny mpianatrinao fa tsy nivoaka mihitsy, tsy nisitrana olona. Ka ahoana momba an'io? Mba hiatrao re! Dia hoy Jesosy, Tsy ny mpianatro koa izay tsy nahasitrana azy, fa ianareo tahaka tsy mino. Fa ireto karazana aretina ireto ozy a, tsy afaka ireto ozy, afa-tsy amin'ny alalan'ny vavaka sy fifadian-kanina. Misy zany karazana aretina tsy afaka mihitsy, raha tsy amin'ny alalan'izay zavatra roa izay. Hitodika amin'ny renin'ireo marary ireo aho. Nareo io aretina io efa niantso ahy nareo tamin'ny andro niasana vavy tato. Bureau de délivrance à distance ato an-trano eo amin'ny téléphone. Reko izy ankehitriny ah dia afa kelikely aty moa izy ah zany efa mahay ohatran'izao izy. Efa mahay manao ohatran'izao izy. Efa mahay. Dia hoe aho hoe voninahitra ny Tompo zany. Fedana ho azy. Ka io, mahita an'io fipetrapetraky aretina io aho. Tsy tena aretina grave be loatra izy io fa karazana herin-javatra, ohatra hoe herina fanafody, zavatra nohanina, zavatra nofohina, dia mila mitaky finoana ray aman-dreny ny dia mitaky ny finoana. Izay fotsiny. Fifadian-kanina sy vavaka. Misy aretina, devoly izy fa mody manjononjonoko fotsiny eo, tsaitsainao adala, tsainao hendry. Reny no mpaminany sandoka reny goavana. Torinao teny izy indray milaza mahay. Ea, manaiky, ah tena manaiky. Reny le sandoka. Reny efa hoe efa voapetaka ny mamay ny fa ireto. Tena hita hoe tena hoe ah. Vetivety anasitrana ny tompony io fa miankina amin'ny fanoloran-tenan'ny ray aman-dreniny sy ny fianakaviany. Misy koa manko ny zaza ohatran'io an, ny mamany ihany no milebaka fa ny papany tsy ao mihitsy. Misy olona io an, bebe no mitondra azy fa ny mamany mitsoaka. Nefa izy ireny efa mandeha ny tenin'Andriamanitra, ozoniko hatramin'ny taranaky ny fara. Tromba mipetraka amin'ny amin'olo regny mitady omby regny. Nareo moa fa nahay an'izay? Omby atao dabara. Tsy hainareo an-drenivohitra. Ngamba pasteur hafa mahay an'izay. I lalahy dabara. Azafady rahalahy maka. Omby. Omby a. Ohatra ilay mavoty. Omby le izy a. Fa ametrahana vato zany. Ametrahana fitokisana. Hein? Dia mipetraka eo le le razan'le olona zany amin'ny omby iny. Dia asiana zavatra aby ny tandron'ny omby iny, asiana zavatra ny trafony. Re, regny zany a, tromba ny anaran'ireny, de devoly tsara. Regny atao hoe zavatra zin'ny tany napetraka ohatra ohatrohatray. Regny zany a, vao ametrahan-tanana dia mitsipaka ho azy. Mora miala. Fa ny mpaminany sandoka, vao ireto reto reto karazana reto ohatran'izay, tsy afaka io. Ela be mitarazoka mitarazoka. Io no mahatonga ny anahy satria za tsy manatoby. Ka raha za manafaka an'ireo adala ohatran'io, ny ahy ndraiky mandeha fotsiny tolomiko mihitsy. Ya. Misy mba fanaovako azy aloha délivrer. Ny anay ny délivrance. Tsy raha apetraka fotsiny délivrance, délivrance, délivrer. Ah, délivrer zany ohatran'ireo manao massage mihitsy de hoe livre zao ny tena hoa, ahoana? Livre zany ny tena apetraka izy io. Fa hoe noho ny manam-pahaizana vazaha de délivrance. De donc misy délivrance. Zay mihitsy ny délivrance ka. Zay mahavy ny tenin'i Jesosy hoe mametraha tanana marary ianareo. Tsy raha hoe apetraka fotsiny sasany fa tena potserina mihitsy le marary. Hoe ohatra hoe aty de ampandalovina tanana mihitsy le marary. Ampandalovina tanana mihitsy le marary. Tao no tafenareo voice a. Ny adala be efa mifatotra baroa. Inona moa ny baroa? Baroa, sainy nahazo iny. Rangomo iny. Adala efa 8 taona. Ty ne mbola tsy avy 8 taona adalana. Resy angamba 3 taona. Fa izany efa adala efa 8 taona, efa tsy mahay mihina intsony. Ohatra hoe koa tao Tambatolampy Antananarivo efa mihinana alika. Zanaka alika amin'ny tanà atao sakafo. Ewa. Tsy raha misy alika intsony amin'ny tanà io. Efa adala 12 taona. Dia misy vehivavy koa rasta be fa adala tao. Rasta be. Vonjeo re anakinay, ah, vonona ianareo avy. Eh. Eo ny eo dia, lana mangala famaky aloha. Alao teto reto baro reto. Délivre teo, délivre teo, délivre teo. Vita ny délivrance angamba dia hoe ela angamba adiny iray na ela fa tsy avy. Ao, lana zao dia somary mididy ampandoa dosy avy reny baka ataontsika aketo. Antonitsika jiaby ny zavatra rehetra. Asa mbola misy tsy hita. Pody baka dia akory ianao? Sitrana? Misaotra an'i Jesosy fa afaka ianao. Tadidinao ve nefa ny lala-mody any an-tranonareo? Tadidiko, aiza misy anareo? Any ambanivohitra lavitra. Inona no avy anao? Dia tsy haiko fa dia somary apetraka eto amin'ny makataka. Eo no eo dia gaga ny vahoaka. Ah! Gaga ny vahoaka. Zany atao hoe délivrance aho. Fa tsy raha mitsitsitsy an'io aho. Satria zaho ny miaramila ny lanitra ka. Fa tsy raha manarana an'ireo. Raha fa aleoko miala tao biby agnatiny ao dia avy dia miala ho azy amin'ny anaran'i Jesosy. Ka zay délivré zay asa goavana zay. Asa goavana zay. Ka zay mahatonga ny olona hoe zay nampianarina ny teny, araka ny tenin'i Jesosy hoe zay nampianarina ny teny ao hahafoy zava-tsoa ho an'ny mpampianatra. Satria fantany fa reraka le mpampianatra. Reraka, reraka le miasa. Ka izao no izy. Ka avelantsika eto aloha ny mikasika amin'ny aretina fa misy isan-karazany io. Isan-karazany io. Ao ny kansoa, ao ny kansera. Hitanao? Samy cas daholo.